Ny farana anio amin'ny enin'ora ariva ny fisoratana anarana sy fandraisana ny antota taratasy ho an'ny fanadinana baccalauréat 2024. Notanterahina anio maraina teo ny atrikasa fisoroana ny tsy fanarahan-dalàna amin'ny lalam-pirenena faha-4 sy faha-9 teny amin'ny bloc administratif Ampisikina. Vita ny maraina teo ny fifaninanana fampafantarana ny voka-pikaroana ao anatin'ny 3 minitra na concours de mathèse en 180 secondes ho an'ny université eto Mahajanga. Tsy mitombina ny fanenjehana ny filohan'ny CAF hoe nisy fanodikodinam-bola na harcèlement sexuel fanararotana mamoafady. Ireo no lohatenim-baovao arahinao amin'ity talata atoandro ity, tateriny Aldora Kotoarlala. Atoandro ny talata fatelopolo ny volana avrily taona 2024 manolotra ny araba ho antsika rehetra izay manaraka ny radio telenaka amin'ity atoandro ity. Atao anatin'ny fampahalalam-baovao no iarako aminao koa asainam-panajana ianao mba anjoy ny fotoana hatramin'ny farany. Ety am-piandohana dia ialana tsiny ny fahatarana eo amin'ny fanombohana noho ny fanomanana izay tsy maintsy natao mba hatomombana ny fampitana ny fampahalalam-baovao any amintsika rehetra any. Anomboantsika ny fotoana amin'ny tiany io ity dia vaovao makasika ny fandriampahalemana sy ny fanaran-dalàna eny amin'ny lalam-pirenena faha-4 sy ny lalam-pirenena faha-9. Misy ny atrikasa ny tanterahany ny tompon'andraikitra misana ny fifamoivoizana niaraka tamin'ireo mpitandro filaminana avy ao anivon'ny zandarmeriam-pirenena ny maraina teo mba hijerena ny tokony atao amin'ireny fandikan-dalàna miseho eny amin'ny lalam-pirenena ireny. Fanampanazavana. Maro ny tsy fanaran-dalàna miseho eny amin'ny lalam-pirenena rehetra eto Madagasikara, ka isan'ny voakasika izany ny lalam-pirenena faha-4 sy ny lalam-pirenena faha-9 izay mandalo atao anatin'ny faritany Mahajanga teo aloha. Manoloan'izay indrindra dia maro ny fitarainana voarain'ny zandarmeriam-pirenena sy ireo tompon'andraiki-panjakana maro samihafa eto amintsika. Maro zany ny fitarainana tonga aty aminay aty amin'ny gendarmerie ary tsy eto amin'ny gendarmerie irery ihany fa tonga hatrany amin'ny gouvernemente izay misy ny fanaovana tracasserie inutile, misy ny fanaovana kolikoly, misy ny resaka violence eny amin'ny lalana, dia niezaka izay zany hitady vahaolana hampandray andraikitra ny tompon'andraikitra rehetrarehetra tao aoriana nyreny fampatsiahivana nataon'ny gouvernemente mikasika amin'ny police de la route reny. Ina moa zany zavatra ataontsika voalohany indrindra zany dia zavatra anankiefatra no resahana. Dia ny voalohany amin'izany ny agent de police de circulation mendrika zay raha nahazo kilazana azy amin'ny teny gasy na hoe probe sy intègre. Faharoa dia tokony misy zany fiaraha-miasa fiaraha-mientana ny tompon'andraiki-panjakana rehetrarehetra izay voakasika io. Ny fahatelo dia tokony ho tonga saina ny mpampiasa lalana rehetra, prise de conscience ny partie prenante. Inona ary no andrasana ho an'ireo rehetra voakasika amin'ity tsy fanaran-dalàna ity? Ny andrasana amin'ireo mpampiasa lalana ireo dia ny fiovan'ny comportement, izany hoe tsy ireo intsony zany ny mpampiasa lalana manao izay tiany atao fa manaja ny mpandeha. Ray zany voalohany, manaja ny mpandeha amin'ny fiara hoentiny zany izay tokony fiara manara-penitra sy manara-dalàna. Ny faharoa zany dia tokony ireo mpampiasa lalana ireo zany dia tokony mahatsapa ihany koa fa manana didy eo amin'ny image Madagasikara, izany hoe manana didy izy mba tsy ho zavatra kaboraraka no hita eny amin'ny lalana. Ary farany dia manana didy izy amin'ny fitaizana an'ireo mpitandro filaminana eny amin'ny lalana. Ny tanterahana anio talata fatelopolo ny volana avrily 2024 tao amin'ny efitrano fivoriana eny amin'ny bloc administratif ny Mahajanga ny atrikasa andinina indray ny tsy fanaran-dalàna miseho eny amin'ny lalam-pirenena faha-4 izay tonga ny atrika izany teny an-toerana ireo tompon'andraikitra misana ny fifamoivoizana eto amintsika. Izay ny amin'iny fanozantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia makasika ny tana maro andiany faharoa izay nitanterahana tamin'ity volana avrila ity. Ny sabotsy teo no nanaovana izany tana maro izany
ka teny amin'ny lalana mizotra ho any Amborovy no nitondrana ireo mpiasa mpanjakana rehetra tsy ankanavaka. Ankoatr'izay dia samy nanao ny azy ihany koa ireo samy mpandraram-panjakana maro samihafa eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga, ka isany nanatanteraka izany ny avy eo anivon'ny samy mpandraram-paritry ny fambolena sy fiompiana ary ny jono ato anatin'ny faritry Boeny. Fanampanazavana. Nanadio ny tao anatin'ny fefy misy ny toeram-piasana ny samy mpandraram-paritry ny fambolena sy fiompiana ary ny jono ato anatin'ny faritry Boeny ny andro ny sabotsy lasa teo iny. Tafiditra ao anatin'ny tanamaro ity etsika nataon'ny mpiasa ity. Amin'izao fotoana izao moa zany dia raha mahita fa miaraka manao misala amin'ny tanamaro ny ekipa rehetra atao anatin'ny fiara-miasa amin'ny DREP eto Boeny. Rehefa avy namaly ny antson'ny prefecture izahay teny amin'ny mazava wilina ny fotoana tamin'ny fito maraina dia miara-misala teny nanao ny asa tanamaro niarahana tamin'ny prefecture dia niaraka kosa izahay avy eo nanao ny teto anivon'ny toeram-piasana dia efa nanao ny teny anivon'ny toeram-piasana ny pêche izahay dia niakatra nanao ny teto anivon'ny toeram-piasana ny élevage izay rahantsika mahita zao misy ny fanadiovana ary misy koa ny fambolena voninkazo. Dia izany no natao tamin'ity fanomboana ity mba ny fiarahamientana atao anatin'ny fiara-miasa aloha. Dia aoriana kosa izay eritreritra ny voakan'ny toeram-piasana amin'izay anao ny asa tanana maro any ivelany indray. Dia rehefa aoriana moa zany dia maromaro ireo planina efa nomanina entina anatanterahana ny tanamaro atao anatin'ny agriculture, élevage et pêche fa hitantsika mindalana eo ihany no anatanterahana anazy fa efa misy planina voasoritra kosa any. Amin'ny manaraka dia ho avelatra any ivelany toeram-piasana izao fanadiovana tanamaro ataon'ny mpiasa avy eo anivon'ny DREP eto Boeny ity. Izay ny amin'iny fanovizantsika ny fotoana dia nanantona teny amin'ny campus ny Ambondrona ny candidat solombavambahoaka atao anatin'ny distrika ny Mahajanga voalohany Afakandro Christian ny farany herinandro lasa teo dia zafady dia nisy ny fanolorana omby nataon'ity candidat ity ho an'ny mpianatra avy any anivon'ny campus ny université ny Ambondrona mba anatanterahana izy ireo ny tournoi na ny fifaninanana ady eo amin'ny tontolo ny baolina kitra. Fanampanazavana iarahantsika amin'ny Willy Ranomenjanary. Nanolotra omby ray ho an'ny mpianatry ny université ny Mahajanga eny Ambondrona ny candidat solombavambahoaka Afakandro Christian, omby izay natao amboara tamin'ny fifaninanana baolina kitra teny amin'ny campus ny université ny Mahajanga. Ny farany herinandro lasa teo iny no nalalorana tamin'ny fomba ofisialy iny omby izay fanomezana ho an'ny fifaninanana eo amin'ny tontolony baolina kitra. Atonga teny amin'ny campus ny université ny Mahajanga ny candidat solombavambahoaka Afakandro Christian nanolotra ny fanampina. Tsy ho anavaiko ny resaka eto nanao sport sika nisy fifaninanana natao teo, nisy ny raraka, nisy ny nandresy nahazo kopy ary nisy koa ny resy. Ka zavatra nampanantenaina moa mahakasika an'izay hoe ny mandresy mahazo omby anankiray ary mindresy amin'ny finaly kosa mahazo ondry. Fa io moa amin'izao efa hitatsika io omby io zany amin'izao fotoana izay misy omby lahy saky le joby izy ao zay sa le joby mazavaloha koa zao anany zao mazavaloha mako mainty ndraiky foty araka. Efa misy ihany koa ny fotodrafitrasa ny bibliotèque na ny toerana famakiam-boky natolotra ho an'ny université ny Mahajanga izay itokanana Atsoatsy. Tena no nataonareo ary vitanareo mbola ho resantsika mahakasika an'izay fa alohan'izay tiako zaho rehefa miresaky mampanantena raha tsy maintsy tanterahina isan'ny zavatra fiaraha-miasa ameko anareo ary atomboka antsika amin'ity taona 2019 ity vitaintsika malaky biblioteka afara tsy lavitra io même pas tsy avy 2 kilomètre miala eto 2 kilomètre be loatra. Misy association mitantana azy fa ny zavatra petraky ireo biblioteka ho any Ambondrona ray manontolo tsy ho an'ny tanora fotsiny ho anareo ato indrindra satria manana programma zao sibera amin'ny toerana io
ampiditra photocopieur professionnel anaovanareo saisie impression mandoa antsasany vidiny zay alohanareo ivelany agny anareo raha dimanjato any mandoa dimampolo fironjato nareo amin'io zany tsy programme zany hoe mbola ho atao fa efa ampilatanana zavatra rehetra mahakasika an'izay fiarah-miasa hipetraka manomboka zao siro association rehetrarehetra zay misy amin'ny université ty mba ahafantaranay ireo zay anatin'ny membre afaka isitraka an'izany programme zay apetraka anay zany raha ny voalaza ny kandida solom-bava-mahoaka afaka andro kristian tsy ny fanaovana ny foto-drafitrasa no asany solom-bava-mahoaka nefa manana adidy izy amin'ny fanaovana ny foto-drafitrasa eto atapy-tanàna ny Mahajanga izay ihany koa no anisany mampiavaka azy amin'ny mpifaninana aminy izay mahakasika an'iny fa noizantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia misy ny vahiny raisina atao anatin'ny fampahalalam-baovao ny radio telenakay eto indrindra docteur Vincent ato ankavy ihany koa madame Vola isany manao an'izay fitsaboana nentim-paharazana izay izy eto amin'ny plateau ireto misy ny vaovao miarabanareo dia inona ny vaovao hoentinareo mialabany namana aldomo ary mialabantsika ampijery sy tapaka ihany koa ny RTN ny vaovao moa zany dia misy foana satria manao ezaka foana zany anatsarana ny asa fitsaboana io moa tsy vitandray andro izy io fa dia mitoy raha ny ho an'izay efa nanaraka fitsaboana teo zany dia efa eo amin'ny herintaona mahery eo zay satria efa indro-paka teto zay no nanohy an'ity fitsaboana ity ary araka nazaiko matetika hoe tsy voatery miandro olona betsaka fa rehefa misy raina roa dia efa mandehantsika ary anisan'ny zavatra tena hoe anetana satria efa teto tamin'ny talohan'ny paka ny amin'ilay fifindran-toerana efa mazava amin'ny olona zany hoe mifindro Tsaramandroso ambany avaratry ny lycée privé Lovasoa eo zany zao no iasana malalaka ny trano misy salle d'attente eo misy inona izy ty mitokana ny anatra tsy zavatra atahorana zany ny sécurité amin'ny hoe orana na rivotra na masoandro zay zany fandehan'iny dia ny zavatra anisan'ny tena anana zany irin'ny olona moa dia momba n'le baume le baume zany ty baume ty ho an'ireo le fanitsabo tamin'ny herintaona dia efa betsaka nampiasana izy ty fa izy ty raha ohatra fotsiny hoe atehaka fotsiny amin'ireo hoe olona misy sinizitana voany koa ka atehaka kely fotsiny izy dia efa tonga dia hita le fiasany maro ny aretina amin'izy ty vo isy annonce moa andeha momba n'izy ty zany raha sitrapon'Andriamanitra mangataka amintsika dia raha pitso isokatra eo mahabiby kely eo zany ny point de vente n'izy ty zany mbola tsisy trano moa zany fa amoron-dalana misy bafla lehibe reny eo dia misy latabatra dia eo zany ny varotana azy manomboka raha pitso boaty fotsifotsy izy misy etikety misy ty fa mbola tsy voapetaka ny etikety dia misarona maitsomaitso manana izy ty zany tena vita avy amin'ny hoe tena hoe rokandro tsy artifice le baba menaka artificiel reny nanamboarana fa avy amin'ny jabora mihitsy izy ty ka dia ho hitanao moa zany amin'ny annonce ny mombamomba azy fa zay zany ny anisan'ny atongavanay zay moa tsy midika hoe mijanona zany ny fitsaboana fa fitsaboana dia mitony eo Tsaramandroso zay sapana tokana ihany moa satria indraindray misy olona maromaro ihany milaza fa misy sapana hafa mitoerakafa médecine traditionnelle malagasy eo Tsaramandroso ambany farany ankoatran'izay zany dia tsy misy sapana anay amin'ny toerana hafa fa dia eo zany no hitondranay fanentanana isan'andro na dia toe tsy mandeha isan'andro ary le annonce amin'ny radio zany dia marisika ny olona ary tonga ny olona araka an'izay fahafahapony sy fahazotony anaraka an'ilay hitady an'izay fahasalamana zay madame misy ihany koa ny fanampim-baovao entinao mahakasika an'izay fitsaboana izay menana ny fitenena dia ny eo amin'ny fanentanana ny olona zany no andraisako anjara eto indray misaotra namana ardona ny fitenenana dia ho anareo marary zay efa nanaraka tsara ny fitsaboana teny Tsaramandroso teo amin'ny plateforme dia aza misalasala tsy misy afa-tsy ny eo amin'ny Tsaramandroso ambany eo akaikin'ny collège Lovasoa zay ihany ny toerana misy atsika dia ny anentanako anankiray ihany koa ho anareo marary misy dokotera afaka mandray narakotiny Rina Vincent na izaho dia samy manana ny karatra mahampitsabo anay izahay ary aza misalasala ianao raha ohatra mandroso fa raha ohatra ianao tsy dia tianao loatra no le aretina eo raisiny vehivavy lehilahy ianao satria vehivavy na misy antony manokana tsy afahanao any misy vehivavy afaka mandray anao ao raha lehilahy indray nefa ny ianao ka manahiranao mety ilaza ny aretinao amin'ny hoe mahalehilahy anao dia eo dokotera Vincent afaka mandray anao tsara
ia mamaraparana resaka sady atsika feny zay rehetra zay docteur. Ny femy moa zany dia ny annonce mbola andeha momba ny lebom le fanafody moa zany misy fanafody maro isan-karazany fa tsy tonga eto ary ny akamaroany io arakaraky ny retina fa ny lahara-talibisany tiako tsindrina satria eo ihany no afahantsika miantso ho an'ny akamaroan'ny olona fa ity ihany ity dia mandalo a ny amin'ny orange ny 032 74 080 27 032 74 080 27 ny amin'ny telma 034 65 635 13 034 65 635 13 ny airtel moa ndraindray misy mampiasa any any 033 68 092 14 zay zany no lahara-taribe ary notoerana moa dia efa nilazaina antsika teo ka dia mivy aby antsika tsiralay aby fa vonona anay anampy anao arak'izay azo atao. Ya dia ankasitrana docteur Vincent sy madame Vola avy eo nivony fitsaboana ny enti-parazana izay eny tsara mandroso izy ireo ny toerana misy amin'izao fotoana izao antenaina fa mbola verina eto anareo raha misy ny fanampim-baovao hoentina mahakasika an'izay fitsaboana ny enti-parazana izay dia mankasitraka dia mankasitrana koa ny mpanao gazety ato amin'ny ara-tenina sy tsika mpampijery tsy tapaka an'ity onjam-peo ity. Izay ny amin'iny fa nozantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia vaovao avy anivon'ny université ny Mahajanga tanterana anio ny famaranana eo amin'ny concours de thèse en 180 secondes teny amin'ny kakala Mahajanga be no nanaovana ity fifaninanana ity fotoana izay nontrony ny filohan'ny université ny Mahajanga fa nampanazavana iarantsika amin'ny Judith Rakotovao. I Randria Mampianina Tantely no nahazo ny laharana voalohany tamin'ny fifaninanana fampahafantarana ny voka-pikaroana ao anatin'ny 3 minitra na concours de ma thèse en 180 secondes ho an'ny eto amin'ny université ny Mahajanga. Ny maraina ny talata 30 aprily no nanatanterana ny fifaninanana teto amin'ny efitrano fivoriana kakala Mahajanga be. Ma thèse en 180 secondes na ma thèse en 3 minutes izy io zany dia sehatra anankiray ahafahan'ny doctorant na amin'ny spécialité inona izy na amin'ny spécialité inona mamelabelatra ao anatin'ny 3 minitra ny vokatry ny fikarohan'izy ireo ao anatin'ny 3 minitra mazava amin'ny fomba tsotra ary na olona tsotra tsy ao anatin'ny sehatry ny siansara dia comprendre zany hoe mazava amin'ilay olona amin'ny fomba tsotra zany le fikarohana ataon'zareo. Hiatrika fifaninanana any Antananarivo izy telo mianadahy voalohany ireto aorian'izao ifaninana amin'ireo telo voalohany avy amin'ny université hafa eto Madagasikara. Ny tena tanjona aloha zany amin'ny ministère misokatra manerana an'izao tontolo izao ny ministère ambaratonga ambony sy ny fikarohana scientifique eto Madagasikara raha izay eo ihany koa mba hisiny ny visibilité an'ny université eto Madagasikara manerana an'izao tontolo izao hoe manana mpianatra malagasy mahiratra ny eto Madagasikara ary ny fahatelo dia ho an'le doctorant manokana ho azy en personne zany tombon-dahany azy ny participer ao anatin'ny UMT 180 io satria manazatra azy mihitsy amin'ny soutenance izay ataony ao aorianany 3 taona iofanany satria mila izy zany mahay manao présentation dia rehefa manao an'io izy misy le ataona hoe écurie hoe ampianarina critiquena hoe tsy mety ny ohatr'izao fa zao ny tokony ataonao iny zany lasa traikefa ho anazy rehefa manao soutenance rehefa aveo izy dia mandeha ho azy mihitsy soutenance rehefa aveo. Andiany faharoa ity tanterana izao ity ho an'ny fifaninanana fampahafantarana ny voka-pikaroana ao anatin'ny 3 minitra na concours de ma thèse en 180 secondes. Izay ny amin'iny fa hoe ny amin'ny campus ny université ny Ambondrona atsika amin'ity vaovao manaraka ity ny sabotsy lasa teo dia isany nanatanteraka ny tanamaro ihany koa ny mpiasa rehetra avy eo anivon'ny université ny Mahajanga ka teny amin'ny campus ny Ambondrona tamin'ny bâtiment R3A+ no nanatanterana izany rehetra izany teny antoerana Anise Rasmandimby. Niaran'ny rona ny mpiasa rehetra eto amin'ny université ny Mahajanga nanadioany ilay trano lehibe R+3 eny amin'ny campus ny université ny Mahajanga
tamin'ny sabotsy fa 7 amby roapolo ny volana aprila teo tafiditra amin'ny fandraisana anjara amin'ny etsika tana maro izay napetraky ny fanjakana misy ankehitriny ity fanadiovana fahobe natao teto amin'ny anjerimanontolo ny mahajanga ity hitanareo fa miasa ny ekipa zao ny PAT ny mpianatra hagnadioky R+3 ny azalaza sady manomboka androany koa zany ny fagnamboarana indrindra ny spesiandrano fagnadiovana efa hitantsika io fa dia hita fa resy lahatra zany ny président ny mpiara-miasa rehetrarehetra koa fa tena tokony atao le izy indrindrandrindra dia asa tana maro eo foana ny tena tsara hita koa dia hoe fikajina ny fananana fananana mba sady fampianarana andreo zanatsika koa fa hoe izy ty ny fananana iombonana fa tsy fananany président na fananana mpanao gazety fa tena iombonana ny fananana fa sady fampianarana fanabeazana tena iezaka ny anjerimanontolony mahajanga anadio isaky ny sabotsy fahatelo amin'ny volana hoy ny fanazavany filohan'ny université miroso amin'ny fanamboarana ny zavatra simba ato amin'ity trano lehibe R+3 ity ihany koa ny tompona ndraikitra amin'izao fotoana izao aharitra tapabolana izany aorin'io dia ampiasaina ny trano mialohan'ny an'izantsika ny fotoana amin'ny ity atoandro ity dia misy ny filazana voaray teto amin'ny radio telenakay ndia hovakina amintsika avy hatrany filazana sac very ilazana isika izay mety nahita sac miloko marron izay very teo amin'ny jardin kela maraina fa misy ny antota taratasy tao anatiny ilay sac toy ny passeport misa roa izay amin'ny anarany Patel Bharat Kumar Amrut Bay sy Patel Sumitra Ben Amrubay ka iangaviana ianao izay mety nahita azy mba iantso ny larana 032 03 602 40 na 034 73 886 62 na aterina mivantana aty amin'ny RTN Tsaramandroso ambony fa omena valisoa 400,000 ariary tsy misy ny arakaraka filazana manjo izao no fananganany maty sy fiainana izay minoa na dia maty aza dia olevina indray dia ovelona indray azafady Jauna toko faraiky amin'ny folo andiny fa 520 ilazana isika havana sy namana fanodimandry tamin'ny alatsinainy fa 7 volana avrily teo tokony tamin'ny 3 ora riva i Andriamatoa Ravelo Mandroso Pascal na Rastap Vartrakoa na papany Pascalin ny razana dia retatory ao amin'ny tranony zanany Pascaline eny amin'ny fokontany ny Ambalamanga sy Tefitim secteur 4 ka alevina amin'ny croisement Bonamary rapitso voalohany volana May 2020 amin'ny 2 ora tolakandro ity nosolo ny fampandrenesana ho an'ireo tsy tratra antso ialana tsiny no ny fafenondrano be loatra manao ny filazana ny fianakaviana sy ny zanany navelany enina mianada Pascaline mamany Edina Pascalin Patrick Ravaka Kati ary Fazila misy ihany koa ny filazana amin'ny teknisianina hoarantsika efa navita ny azakazako teto tany aho ary matoky le valisoa tsara omendray ay any an-danitra amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay fianakaviana iray manontolo ny vady aman-jana ny zafikeliny ireo reta-po aminy sy ny fianakaviam-badiny ao amin'ny zazana vela tsara rano fanodimandry androany talato 17 ny volana aprily tokony tamin'iray ora sasany maraina teo itompokilay rakotony rina Jean Christian na papany Bolola di dadakely Boucher na bolo mpanao iragasy tao amin'ny tarika zazana vely rehefa ny vahiny 17 taona teto tany ny razana dia iandrasana ao an-trano ny tsara rano ambany avaratry ny borofokotany tsara rano ambany misy ny fiaretatory androany talaty sy rampitso alarobia ary hoentina levina any Bonamaro ny alakamisy folakandro koa ity ny solony fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra hoy ny fianakaviana
vaovao makasika ny fanadinana bakalorea no anozatsika ny fotoana amin'ity atoandro ity tapitra anio fatelopolo volana avrily amin'ny nora ariva ny fisoratana anarana ho an'izay andray anjara rehetra amin'ny fanadinana bakalorea manerana nosy ho antsika eto Mahajanga dia misy ny fampifantarana noenty ny tompon'andraikitra mahakasika an'izay rehetra izay Judith Rakotovao no mitatitra ny fanadihadiana. Efa ny 520 isanjato ny antota taratasy ho an'ny mpianatra ny soratra anarana andray anjara amin'ny fanadinana bakalorea 726 no tsy tonga atreto raha ny fanazavany tompon'andraikitra avy eo anivo ny ofisin'ny bakalorea eto Mahajanga. Mifarana anio 30 aprily amin'ny 9:00 ny fisoratana anarana sy fandraisana ny antota taratasy. Atreto zany raha amin'ilay tanàna misy ahitana centre d'examen zany dia 320 fitambarany dia 85% ny dossier zany efa tonga dia satria moa farany amin'ny 9:00 dia mino izay hoe ilay 15% sisa tokony ho tonga ny hatramin'ny 9 zany raha ny 520 isanjato ny efa tonga dia angamba mandeha tsara ilay izy mety resaka atao hoe fifamoivoizana izay angamba tsy mety mahatonga azy hatreto fa raha hatramin'ny 9 zay tokony plus ou moins 100% no tonga ny akabeazany efa tonga ny avy any lavitra ny eto tapo-tanàna no marisa io dia izay ny anaovanay hoe tsy ny eto tapo-tanàna sy leo akaiky perifa akaiky ohatra ny kahan'Iry Marivoay reny mety hoe miandry farany dia manarak'izay ilay mbola fanentanana trano momba n'ilay date d'examen hoe ny bac début an'izany manomboka ny 30 septembre au 4 octobre miaraka ny teknika sy ny général dia mitohy ilay izy du 7 octobre hatramin'ny 10 octobre ho an'ny teknika. Nanomboka tamin'ny 15 febroary 2022 ny fisoratana anarana ho an'ny fanadinana bakalorea manerana ny Madagasikara ary izao mifarana anio 30 aprily izao. Toizantsika trano ny fotoana amin'ity atoandro ity. Ny tontolo ny basketball indray no nisan'ny kandida Arnaud Razafindrebe ny farany herinandro lasa teo. Teny amin'ny fokotany Manjarisoa sy ny fokotany Manga no nalehan'ity kandida ity ka nisy tamin'izany ny fikarakarana fifaninanana amin'ity taranja basketball ity ho an'ny olona telo. Hoarantsika ny fanampanazavana iarana amin'ny Anise Rasmandimby. Notolora ny kandida mifaninana amin'ny fifidianana solombavambahoaka ny Madagasikara eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany Razafindrebe Arnaud Serson basketball ny fokotany ny Manjarisoa tamin'ny sabotsy fa 17 ny volana aprila teo no nandraisana izany tamin'ny fomba ofisialy. Ankoatr'izay nomena jiro projecteur ihany koa ny teto amin'ny fokotany ny Manjarisoa. Io no manome hazavana ny tanora rehefa ilalao basketball amin'ny andro alina. Kandida mifaninana amin'ny fifidianana solombavambahoaka ny Madagasikara eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany. Filohan'ny ligue ny basketball na eto amin'ny Fahariboeny. Nono basket no afantarany maro azy. Ny fanatanjahantena dia antoka iray mba famanavalana ny tanora. Fanatanjahantena dia antoka iray ho an'ny fahasalamana satria tsy ho an'ny tanora rery ihany ny basket izay ataontsika eto président fa zany hoe misy somary efa nahazo azo andray amin'ilay tournoi ka tiako tenena ilaina fahasalamana. Izay efa niteny foana amin'ny télévision na amin'ny radio izay mitady amaso kandida solombavambahoakanay dia vonona izay amaly ny antso anome izay takato na anome izay tratra ny enti-manana anananay fampivoarana ny fisiany zavatra ohatran' izao satria maninona izao no atao hoe basket de la rue. Ny etim-boan'ny basket tompoko dia amin'ny arabe ohatran' izao satria ny farim-piainan'olona tsiray ka eto zany mba hitovizany farim-piainan'ny joueur izay mahay basket ary indrindrandrindra miainga avy ety amin'ny fokotany ny mpilalao basket rehetrarehetra zay vao tonga any anivon'ny ligue party izay tantananay. Nandritra ny etsika fandraisana ny Serson basketball io dia nisy avy hatrany ny fifaninanana basket 3 izay nandraisan'ny tanora maro eto amin'ny fokotany ny Manjarisoa anjara.
Kandida Razafindray be Arnaud fantatra amin'ny sehatra maro santonany amin'izany tao amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ny teo amin'ny Big Som sy ny tontolo ny fanatanjahantena. Misaotra ny Arnaud Razafindray be tonga nanomenay zao serso zao fa de makasitraka sy makatelina anazy am'izao fitazaina tanora moa tena zava-dehibe ka de mahafinaritra ary vonina anoana anazy zay na andro na alina am'izay ary ny renay de mba ho tonga amin'ny tanjona zay rinany izy afaka ny petrapetrahany tanora zany fa de nahazo fanatanjahantena nahazo an'izao zavatra zao mahafinaritra ny tanoranay eto manjary soa mba tsy ahafahan'ny tanora midonana amin'ny zavatra hafa zany fa de makasitraka ny Arnaud Razafindray be. Mahafinaritra fa de engane mba isy bebe kokoa no toy an'izao mba ho maromaro ny toan'ny député Arnaud mba ho tonga amin'ny tanjony irina ny tanora zay midonanaka sy mifoka zava-mahadomelona sy zava-mamamo mba tsy ivorona amin'ireny zavatra tsy reny fa mba irona amin'ny fanatanjahantena. Eto zahay tanora manjary soa de mbola misaotra sy makasitraka be de be any monsieur le député na ko président Arnaud fahaizany be sy ny maro azy amin'izao fanampiana amin'izao lalao amin'ny tournoi basket atorany tanora manjary soa zao de mbola makasitraka ary tomberiny elana de misaotra tompoko. Tsy ny vahoaka ny manjary soa irery ihany no nahazo tombony fa nikarakara tournoi basket 3 tao amin'ny fokontany Manga ihany koa Razafindray be Arnaud mbola nanolotra fanomezana ho azy ireo ihany koa ny tenany tamin'izany fotoana izany. Ho toizantsika amin'ny fandraisana ny vahiny ny fotoana amin'ny ity atoandro ity eto ny solotenan'ireo mpianatra Maintomolaly avy anivon'ny Don Bosco eto Mahajanga ato ankavia hitantsika ny Andriamatoa Salomon eo ihany koa Andriamatoa Jerry Medar miarabanareo tonga soa eto amin'ny fampalalam-bao ny RTN. Eny faly miaraba ny namana mpanao gazety ary koa faly miarabantsika rehetra zay tratranay any tokantrano any izay mitafa aminay mivantana amin'izao la fitenenana izao zay tratra eo ampisakafoanana ihany koa moa dia mirary anareo azo tomana eo ampanarana ny fampalalam-baovao izay misy anay amin'izao fotoana. Misy ny hetsika zay karakarainareo mpianatra Maintomolaly avy eo anivon'ny Don Bosco eto Mahajanga inona ity hetsika ity inona daholo ny zavatra ho hita ao anatin'izay? Eny ny hetsika izay ataonay moa dia fa tsy zoina amin'ny tsika rehetra fa tonga eto izay mirahalahy solotenan'ny membre de bureau avy eo amin'ny anciens élèves ny Don Bosco dia ikarakara lanonana sika lalonana fiarabana tratran'ny taona izay ataontsika raha pitso izy io 1er mai inona fa nisafidina manokana io daty io no amin'ny andro tsy fihesana azy dia verina fa betsaka amintsika no afaka dia izay no hetsika eo atao ka ny tena iakarana eto dia hitondra teny fanentanana ho an'ny anciens élèves rehetra mba samy hiara entana atsika anamafy an'io fiarabana tratran'ny taona ataontsika io ihany koa no ahafahantsika mifankahita sy ahafahantsika fanakalotra ekefa mandritry n'izany fotoana izany. Andriamatoa Salomon inona ny azonao anampina an'izay rehetra zay? Ombako manana izay fiarabany président zay ny hoentina namafisana moa dia ny fanamafisana ny programme efa napetraka manomboka androany ny programme antsika amin'ny 3 efa misy mandray any amin'ny centre Don Bosco Antany Masasa antsika anciens élèves satria efa maro ny zavatra homaninao dia ny programme rapitso moa amin'ny enina ny famonoana omby araka ny napetraka antsika dia amin'ny 7 ny lamesa dia amin'ny 20 ny fiarahana amin'ny sakafo ary ny après-midi dia ny saoby sy ny sport isan-karazany izay rahantsika mifaly izay no anentanana antsika rehetra indrindra itsika namana mpandrara itsika anciens élèves zay mbola tsy naheno ny fotoana rapitso dia rehefa maheno zany ianareo zao dia efa afaka tonga satria efa voaomana ny zavatra rehetra zay tokony atao rapitso. Président fanentanana teny farany ihany koa avy amin'ny eny misaotranao namana ny teny farany azoko tenenina aminareo ngambany dia manamafy ny efa voalazan'ny coordinateur Salomon teo efa milamina ny rehetrarehetra
ny fahatongavanareo sisa no andrasanay dia aza metrirehetra hoe za tsy anatin'izany fa zay rehetra mpianatra nandalo tamin'ny sekoly Don Bosco teto Mahajanga dia efa tafiditra sahady ao anatin'ny anciens élèves ka mitongava maro tsika fa fetytsika io ataotsika manatantara mihitsy zany hoe fiarabana tratry ny taona nataon'ny anciens élèves Don Bosco teto Mahajanga zany mankasitraka tompoko. Ya dia ankasitrahana ianareo miraha lahy nitondra an'izay tsara ho fantatra izay antenena fa tafita ny afatra amin'ireo mpianatra mainty molaly ny Don Bosco rehetra izay mandre atsika amin'izao atoandro izao mankasitraka. Ho toizatsika hatrany ny fotoana amin'ity atoandro ity tamin'ny sabotsy teo ny lanonana fifampiarabana tratry ny taona vaovao izay nataon'ny fikambanana Zavisoro avy any amin'ny distrika ny farafangana iny izay mipetraka Simonina eto amin'ny faritra Boeny teny amin'ny Shekaty tsara rano ambony no nanaovana ny lanonana rehetra ka misy ny famonoana omby tamin'izany. Anise Rasmandimby. Nandavombo matavy iray ny fikambanany Zavisoro eto Mahajanga mba ho fitsofandrano ny fikambanana. Betsaka mantsy ny zavatra niaina ny fikambanana Zavisoro nandritry ny taona 2024 iny nandalo teo ny tsara sy ny ratsy ka manoloanan'izay indrindra dia novonoina ny omby ho fitsofandrano no sady natao sakafo nofokena amin'ny tampihavanana. Nandritry ny lanonana fifamparabana no ny fahatratrarana ny taona vaovao no nanatanterahana izany. Fikambanana Zavisoro io dia ireo olona avy ao amin'ny distrika ny farafangana atsimo atsinanany Madagasikara. Tamin'ny sabotsy fa 17 ny volana Aprila teo no nanatanterahana ny fety lehibe ho azy ireo teto amin'ny bara Shekaty nanaovana azy. Androany moa vaninandro nanatanterahana ny karabana tatontaona ny fikambanana Zanak'Zavisoro izay miorina eto Mahajanga. Ny fikambanana Zanak'Zavisoro moa zany dia fikambanana anankiray miorina avy any atsimo atsinanana manana distrika amin'ny farafangana izay fikambanana anankiray manana mahiza satria fikambanana mijoro ara-panjakana manana statut ohatra ny fikambanana rehetra. Ny tanana fikambanana moa zany dia manao asa sosialy raha misy olona ny fikambana anankiray dia mandraindraiky tanteraka feno ka nandroany zay nanatanterahana ny karabana tatontaona izay nataona fomba meniko tokoa satria nisy omby izay fangatana tsodrano raha malala fa lavalava ny lalana ny diavana tamin'ny 2018 iny tao ny aratsiana tao ny atsarana ao ny alifenana mikambana tsirairay. Fikambanana Zavisoro fikambanana mijoro ara-dalàna eto Mahajanga. Ny raharaha sosialy no tena imasoany tsy mihemotra na amin'ny aratsiana na amin'ny atsarana tsy manao politika kanefa kosa miara-miasa amin'ny olona rehetra ny fikambanana. Nagnetana sika vehivavy hiditra amin'ny fikambanany ao amin'ny farafangana amin'ny Zavisoro. Midiranareo sara izy tiato mahafinaritra izy tiato mampirisika anareo zaviavy e anareo jiavy mitongava soa reo amiditra fikambanantsika na mafurano amintsika maly raha nahavoata amin'ny tao tsy manosika iresaka teo faly izy ravo izy amin'ny fikambanantsika mitongava soa anareo mifaliaba anareo zay avy Zavisoro anareo Zavisoro agny la misitrisitrika agny mitongava sady matahotra anareo mpanao politika zay dia olo mifidy zay avia faona anareo fa zay ndraiky dia sy manao politika fa zay dia afaka mifidy olo zay tianay ka sy manakagna anareo tompoko zay fa gn'indesinareo foana zay hoe hanao politika dia azafady fa sy manao politika amin'ny fikambanana fa raha indesinareo zay taritinareo hoe mampidirnareo zay azonay atao zany satria zay olo pirenena.
hiezaka ny anatsara sy ampandroso atrano ny fikambanana zafisory eto Mahajanga ireo mpitantana amin'ny taona ho avy dia ho atsaraina no sady aresaka kokoa noho izao ny lanonana fifamparabana noho ny fatratrarana ny taona vaovao tanterahiny fikambanana Zavisoro avy amin'ny distrika ny Farafangana atsimo atsinanana Madagasikara. Overina vakina amitsika ny filazana izay voaray amin'ity atoandro ity. Filazana sac vert. Ilazana isika izay mety nahita sac marron izay very teo amin'ny jardin kela ny maraina teo fa misy antota-taratasy maromaro tao anatiny toy ny passeport misa roa amin'ny anarany Patel Bharat Kumar Amrutbhai sy Patel Sumitra Ben Amrubhai ka iangaviana ireo izay mety nahita azy mba iantso ny larana 032 03 602 40 na 034 73 886 62 na aterina mivantana aty amin'ny radio telenakay fa omena valisoa 400,000 ariary tsy misy ny arakaraka. Filazana manjo izao no fananganana maty sy ny fiainana izay minoana dia maty aza dia ovelona indray jauna toko faraiky amby folo andiny fa 520. Ilazana isika havana sy namana fa nodimandry tamin'ny alatsinainy fa 7 volana avrily tokony tamin'ny 3 ora ariva i Andriamatora Velomandroso Pascal na Rastap Vartrakoa na Papany Pascalin. Ny razana dia iretatory amin'ny trano zanany Pascaline ao Ambalamanga sy Tefitima secteur 4 ka alevina amin'ny croisement Bonamary rampitsy voalohany volana May amin'ny 2 ora tolakandro. Ety no solony fampandrenesana ho an'ireo rehetra tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Manao ny filazana ny fianakaviana sy ny zanany enina mianada Pascaline, Mamanedina, Pascalin, Patrick, Ravaka, Kati ary Fazila. Warantsika ihany koa ny filazana izay efa vonona ao ambadika. Efa navita ny azakazako teto tany aho ary matoky le valisoa tsara omendray ay any an-danitra. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay fianakaviana iray manontolo, ny vady aman-jana, ny zafikeliny, ireo reta-po aminy sy ny fianakaviam-badiny ao amin'ny zazana vela tsara rano fa nodimandry androany talato fa 30 ny volana aprily tokony tamin'iray ora sasany maraina teo itompokilay Rakotonirina Jean Christian na papany Bolola di dadakely Boucher na Bolo mpanao iragasy tao amin'ny tarika zazana vela rehefa ny vahiny 27 taona teto tany. Ny razana dia iandrasana ao an-trano ny tsara rano ambany avaratry ny borofokotany tsara rano ambany. Misy ny fiaretatory androany talato sy rampitso alarobia ary hoentina levina any Bonamaro ny alakamisy folakandro. Koa ity ny solony fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra hoy ny fianakaviana. Toy izatsika hatrany ny fotoana amin'ny ity atoandro ity. Ny fampitoana teny Antanimalandy ny mpikambana rehetra avy aniovo ny fikambanana Fizava na fikambanana zanaka vakinankaratra eto Mahajanga tamin'ny sabotsy lasa teo nisy ny fety natao fifampiarabana na tratra ny taona vaovao ka omby 3 no novonoina tamin'izany. Fanampanazavana iarantsika amin'ny Anise Rasmandimby. Ny faritra vakinankaratra tafiditra amin'ny faritany Antananarivo no misy azy. Ahitana distrika ny Antsirabe voalohany, Antsirabe faharoa, Betafo, Ambatolampy, Faratsio, Ambohibary. Betsaka ny mponina avy ao amin'io faritra io mipetraka mila ravinahitra eto Mahajanga. Manana fikambanana matanjaka ny olona avy ao amin'io toerana io. Fizava no anarany eto Mahajanga, fikambanany zanaka vakinankaratra. Nanao fety izy ireo tamin'ny sabotsy fa 17 ny volana aprily teo. Lanonana fifamparabana no natratrarana ny taona vaovao. Teto amin'ny toerana mahazatra, tokotany malalaka akaiky ny probo Antanimalando no nanaovana azy. Omby 3 no novonoina tamin'io fotoana io, nandritry ny fiaraha-misakafo sy fiaraha-miala etaeta mba ho nofokena amin'ny tampihavanana.
systématique izy io zany isataona zany zay tsy maintsy manao ohatran'izao mba ho fampiarabana satriny taona zany nofokena amin'ny tapiavanana io any tsy maty ihany jena fa mivelona koa mba jena ihany koa zay zany antony volovina ohatran'izao systématique zao hetsika taona izao zany hoe isataona dia tsy maintsy mihaona ohatr'izao ny mpikambana rehetra eto Mahajanga izay hametrahana indrindraindrindra ny fahampahafantarana ny fahakalalana samy taranaka ny vakina karatra zanaky vakina karatra zany ka eto no ambom-piaona ny vakina karatra rehetra alalana ayve anao koa mba mitsokovy aiko ve anao mba haniny eto no alalana zay rehetrarehetra zay fikambanan'ny zanaky vakina karatra eto Mahajanga moa zany dia efa mahatratratra any amin'ny 500 carnet amin'izao fotoana izao zay niorina tamin'ny 7 fikambanan'ny zanaka vakina karatra niorina tamin'ny taona 7 amin'izao fotoana 500 ny olona mikambana ao anatiny fikambanana mijery ny lafiny sosialy na fahoriana io na hafaliana tsy manao politika fa afaka miara-miasa amin'ny olona rehetra fikambanana zay tafiditra anatin'ny fikambanana be dia be tokoa satria manaprovony zany ny amaroan'ny olona efa manarivony zany fikambana ato anatin'ny fikambanana zanaky vakina karatra manentana tokoa anao zay mbola tsy mahalala sy tsy maheno tsy misy manavaka ato zany fa rehefa manana fiaviana amin'iny faritra iny anao na ny tenanao na ny ankohonanao dia afaka miditra soamantsara ianao ato anatin'ny fikambanana rehefa manaja an'izay fitsipika ifampifehezana ato anatin'ny fikambanana izay fifaliana fa tsy dia natao hoe fahoriana sy tsy fahasalamana foana no ampiona marobe tahaka izao ka ho an'izay mbola aniny ataoko hoe tsy matory fa mbola tsy mahalala tongava fa mandray anao ampitsika iny am'fizavana za vao nanomboka ty fikambanana ty dia fanitra tato za mahafinaritra be aloha ilay fikambanana anay dia mitarika an'ireo olona mbola tsy niditra mba hiditra fikambanana anay ty fa tena mahafinaritra be ilay izy ka fizava fikambanan'ny zanaka vakina karatra nandritra nyity fety natao ity nisy ny fanomezana ho an'ireo zanaky ny mpikambana afaka tamin'ny fanadinana ara-panjakana nanomboka tamin'ny CPE hatramin'ny baccalauréat fialam-boly ho an'ny fizava tamin'ny ho andro io nanala azy avokoa na ny kely na ny lehibe misy fiaonambeny fiteva fikambanana teraka vakina karatra eto Madagasikara tanterahina eto Mahajanga amin'ny taona 20 marina fa tonga nanotrana nyity fifamparabana noho ny fahatratrarana ny taona vaovao ity ihany koa ny mpianatry ny universitény Mahajanga avy amin'ny faritra vakina karatra tonga eo amin'ny fotoana nomezananao ny vaovao misongadina an-gazety izay voaray teto amin'ny radio telenakay tsika amin'izao fotoana izao ny gazety taratra no anomboantsika ny vaovao an-gazety voaray teto amin'ny radio telenakay tamin'ity andro ny talata ity pejy 7 namono tena sa nisy namono sandary iray hitafaty ny osondra amin'ny pejy 7 hatrany saika niara ny fitsaram-bahoaka ilay voalaza fampangalajazy pejy 2 firaisana tsokombakomba amin'ny alatra vanil sandary amperinasa iray nahiditra amponja amin'ny pejy 7 famatsiam-bola avy amin'ny banky raisa-pirenena 2.7 tapitrisa dolara ho an'ny lalana herinaratra fananantany sy fanabeazana vaovao makasika ny fanatanjahantena amin'ny pejy 12 Ligue des Champions hanala vela amin'ny Tottenham ny Ajax Amsterdam vaovao makasika ny fifidianana solombavam-bahoaka kosa Mel Nuseni amin'ny fifidianana député ny andro ny 7 volana May vao sokafana ny bileta atokana tateriny gazety amin'ny pejy 5 izany an'izantsika azy dia ny gazety ity tandrazana pejy 7 Andry Rajoelina manonofo be loatra pejy 5 tsy milamina ny tany efa misy mpanendaka koa eny amin'ny hopitaly pejy 7 fifidianana solombavam-bahoaka tonga ireo bileta atokana pejy 2 Marc Ravalomanana hiady ho an'ny malagasy hatrany amin'ny pejy 4
banky iraisam-pireneny namatsy vola mitentina 2,7 tapitrisa dolara any Madagasikara amin'ny pejy fahenina ambohy manarina trahatehaka ireo rovavy mpivarotra rongony amin'ny antsinjarany. Manaraka ny gazety Inona no vaovao amin'ny pejy 7 Brickaville Zandary niakatra fampanoavana noho ny alatra lavanil. Amin'ny pejy 4 amin'ny pejy 9 fanatanterana ny UM amatsy vola 2,7 tapitrisa dolara ny banky iraisam-pireneny. Pejy 7 fanafiana tao ampitatafika nalefa antsiafa ireo fitolana mon'olona. Ny amaranantsika azy dia ny gazety Jejo pejy 7 miangaly Razafindrabe efa hita inona no zavantranga. Amin'ny pejy 2 kosa Zandary nanana olana ara-tokantrano namony teny mbola mametra-panontaniana ny gazety. Amin'ny pejy 2 mpividy fanafody eny amin'ny hopitaly misy manendaka. Fa misy ihany koa ny vaovao voaray avy anivon'ny fiangonana vahaon'ny oloko izay hoarantsika manaraka izao. Atolotra ny araba ho antsika rehetra manaraka an'izao fandarana izao pasteur Rizasoa avy ao amin'ny trano fihavan'ny vahaon'ny oloko na ny fikambana vahaon'ny oloko no eto amin'ity fanentanana ity zany amin'izao fotoana ahitanao fandarana izao. Zava-dehibe indray ny iarantsika zany miasa botsy amin'ny 7 ora maraina eny amin'ny trano fihavan'ny vahaon'ny oloko ex-Ofimata Pasika Majungabe ao ambaditry ny orinasa Komama. Iresaka aloha hevitra vaovao tsika isorana ny tompo aloha fa nafinatra ny fiarana tamin'ny asa botsy teo maro ny olona nositran'Andriamanitra nafahan'Andriamanitra ary ny tena mafinatra ry havana malala dia ny fahafahan'ny olona maro mitsovavolombelona tao ambadika le fotoana. Nisy vehivavy zao narary nitsidra nandritra ny fotoana maro teo amin'ny 3 taona sy tapany ozy izy pasteur mandeha raha foana zany hoe misy raha mandeha foana mbola tanoranora ihany ny anabavy fa tratran'izay dia tratrana fanilyklia zay lehilahy miaraka aminazy zany dia efa hoe mikarakarany raharaha mihitsy zany eo amin'ny soratra sy ny mariazy eo mivotsitra dia teny efa namoy fo izy efa tsy hitako tsony zay atao pasteur ozy izy dia nahita fanentanana isorana ny tompony fa tsy miavinavina rehefa nahita amin'ny fanentanana ohatran'izao fa tonga dia tao ambadika ny fahatongavany tsy hoe nahazo vady izy fa nitsahatra aloha le raha fa ao ambadika an'izay dia tsy maintsy hiova ny zavatra rehetra. Ny mahafinaritra dia ity Andriamanitra dia miasa amin'ny fomba magaka tsy takatry ny saina. Amin'ity asa botsy ho avy zao ity zany dia iresaka indray tsika makasika ny amin'ny atao hoe domination spirituelle. Izy tia dia natao indrindra ho anao zay kelikely hery, ho anao zay tratran'ireny karazana trindy azo lena na ihany koa hoe hiaran-tsirariny ianao amin'ny fiainana. Mba tsy ampanao ihany hoe manamarina ianao any amin'ny toeram-piasana, manamarina ianao eny anivon'ny fiarahamonina eo anivon'ny tokantrano nefa dia miaina ao anatin'izay atao hoe tindry azo lena izay dia resaka tsika makasika ny amin'ny atao hoe fahefana mifeny zavatra rehetra. Itsika rehetra angamba rehefa mahita ireny mpanao baolina eny ambony terrain ireny dia malala tsara fa rehefa domine ny anankiray zany hoe dominer le adversaire zany ny adversaire anankiray dia misy resaka fanjakazakanao zany hoe anjakazakany mihitsy nikanjany ankilany dia ao anatin'izay dia lasa ohatrany hoe mikorotana mihitsy zany ny zoera anankiray na ny ekipa anankiray vokatry ilay fanjakazakana dia misy maty ho azy fotsiny baolina na baolina tsy tokony ho faty ara dia maty satria misy resaka fanjakazakanao. Raha vao miresaka tsika amin'ity loha hevitra lehibe ity hoe domination ity dia iresaka mihitsy makasika an'ireo fahefana zay nanjakazaka teo aminao. Mety io tadidio tsara ry havana fa misy ny fahefan'ny devoly na ny herin'ny devoly, misy ny fahefana mpamosavy na ny fahefan'ny olona manompo sampy mety mamosavy ianao. Misy karazana hery miafina be da be zany herin'ny ratsy zay mamodika sy mampitotonga na fiainan'ny olona maro. Fa ao ambadiky nyity fahafahanao mandray an'izay fahefana ifehezana ny zavatra rehetra izay dia iovan'ny tantara ho anao mijaly rehefa matory jerentsika tsara fa mandraky nefa ndeha atory avy ianao hiala sasatra fa reraka noho ny asa mbola ampijalian'ny devoly satria ny fahefanan'ny devoly dia mamono mangalatra ary mandringana dia domineny ianao amin'io hery ratsy io dia tsy mahita tory ianao amin'ny alina manofo ratsy ianao be dia be zany ny karazana zavatra mety mahazo anao nefa ndeha atory avy ianao mba hoe akaina reraka nohony amin'ny asa fa mbola tsy ampatoriny devoly ihany. Be da be ny olona nitratrana fanahy ratsy ohatran'izany zay mife azy mihitsy midomine amin'ny fiainany
ka tsy mety tafavoaka mihitsy izy na miresaka asa na misehatra fandrarana be deabe fa hoy aho hoe manapetra amin'ny fotoana eto eto moa tsy dia azo ifalaparana fa minitra vitsikely ny ananako eto fa manasanao sy manentana anao hoe any amin'ny toeram-pivavahana dia ho resahana aminao ny fomba ahafahanao hitombo fahefana ny fahafahan'ny fahefana mihetsika eo aminao ahoana ny tonga ny fahefana Andriamanitra hiasa eo amin'ny fiainanao araraka an'ireo karazana herina fanaratsy na ny herin-devoly na ny herina mpamosavy na ireo tanjaka na fahavalo zao izay mamodika sy mampitotongana amin'ny fiainanao iresaka mahakasika an'izay tsika hoy aho hoe mahasoanao indrindra fa manana anjara tena tombonao anao fahafahanao tonga misy karazana zavatra be dabe mihitsy sy mety miovy amin'ny fiainanao raha tsy hanananao ty fahefana ty atonga ny fahavalo andositra anao ary na inona na inona zanatsipika mety voaforona amelezan'ny fahavalonao dia tsy ho ambininy io rehefa ao anatinao zay fahefana misy zavatra rehetra izay ka iresaka nytytsika ny asa botso avy zao hoy amin'ny 7 maraina eny amin'ny trano fihevana vahoany olo ka eksahofina tapasika majanga be ao ambadiky ny orinasa komama fa ny alarobia andro tsy fesana izy io feten'ny asa asaiko manokana ianao larobi amin'ny 12 ratoandro tongavo fa asoanao ny fampianaranao anakina ny asanao amin'ny Jehovahtsika ametraka ny asanao empelantanan'Andriamanitra satria be dabe ny olona nanakina ny fony tamin'ny asa dia reraka noho zay fa amin'ity fotoana ity tsika anakina ny asantsika eo ampelantanan'Andriamanitra isy tsodrano ho an'ny tananao isy tsodrano ho amin'ny poketranao isy tsodrano ho amin'ny fitoeram-bolanao zany hoe zavadalo izy io fa raha olona mindray ny tompo mahasotra dia ohatrany hoe inona daholo zany pastera zavatsoa asoanao io amin'ity alarobia amin'ny 12 ratoandro zany tsy dia lava ny fotoanantsika ao fa eo amin'ny adandray sasany eo nefa nisitrahanao zavatsoa misy atrano ny délivrance enjana sy mahery vaika amotehantsika sy andravatsika reo herina devolina herina faranratsy nampitotongana amin'ny fiainanao ka dia manentana anao sy manasanao hoe tongava fa ahasoanao ity fotoana ity na ny alarobia trandro amin'ny 12 na ny asabotsy ho avy zao ao anatin'ity fahefana amin'ny fiainy zavatra rehetra ity asoa indrindra anao ka samia mifampilaza sy mifampitaona eo ny lara telefona afaka maky ianao dia miantso namafisatsika ny andinindiny manaraka ao anatin'izay ka dia samy io tahin'Andriamanitra pastera Rijason teto amin'ny fahalorana veloma tompoko izay ny amin'iny fa vaovao avy aniovo ny CAF na ny Confédération africaine ny baolina kitra kosa indray nitondra fanazavana ny mpahay lalàna mahakasika ny raharaha misafotifoty eo anivonyity Confédération africaine ny baolina kitra ity raharaha izay mampifanolana ny filohan'ny CAF sy ny secrétaire général nyty Confédération africaine ny baolina kitra ity hoarantsika ny fanampanazavana mahakasika nyzay rehetra zay tsy mitombona ny fanenjehan'ny secrétaire général ny CAF any filohan'ny Confédération africaine de football amin'ny resaka fanodikodinam-bola sy ny harcèlement sexuel izany no fanazavany ny mpahay lalàna ny secrétaire général no mikirakira ny resaka arabola sy ny fanomanana mikasika izany raha ny voalazan'izy ireo raha nitrandrajavatra ny tranga farany teo moa tsotra fotsiny angamba ny fomba azo anazavana azy ile SG ny teny hoe ny reproché zavatra ohatran'izao amaha juriste ny tena tsotra ihany fomba fijery misy les présomptions d'innocence raha izay misy na ny lalàna ato anatiny na ny resaka lalàna mahakasika ny zon'olombelona na ny charte africaine de droit de l'homme dia mametraka fa ny olo tsotra anankiray tsy afaka mireproché zavatra amin'olona na hoe micondamné olona amin'ny mireproché zavatra anankiray amin'olona raha tsy misy fitsarana maefa no milaza fa hoe ty olona ty meloka noho ny anton'izao zay va azo tanterina iny resaka iny raha tsy ahivona ny zavatra nitranga tao teny Andriambava io raha namana io nisy problema teo anivon'ny CAF ny zavatra ireproché vany an'ny président Mady hoe tsotra ihany ny azo anazavana azy raha ny statut-ny CAF ao amin'ny article 29 raha tsy diso ny fitadidiko dia milaza mazava tsara fa hoe amin'ny statut-ny CAF ny secrétaire général no responsable amin'ny fampandehana ny raharaha na hoe administration sy ny resaka arabola finance tsy maintsy nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana ny ray aman-dreniny ireo ankizy voalaza fa niara-ny erisetra raha nisy izany anisan'ny sarom-piaro amin'ny zanany raha teo ny fotom-pisainana sy kolotsaina ezipsianina raha ny voalaza ny mpahay lalàna hatrany fa misy ihany koa ny vaovao voaray avy aniovo ny antoko Timaka 25 eto Mahajanga nandritra ny fahatongavany
filoha teo aloha marika ravalomanana teto Mahajanga. Teo ihany koa no nanolorany ny candidat ny timaka 25 amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka ho avy izao. Fanampanazavana. Anasoa ny tandrazatsika isika, anangana firenena vanina isika. Anjarany teto Mahajanga no nandray ny rody be ny mpanangana fa tsy mpandrava tary ny filoha Marika Ravalomanana ny zoma tolakandro teo. Fionana tamin'ny vahoaka Mahajanga nanambarany filoha Ravalomanana fa efa fotoana hitenenana izao. Miaina ao anaty fahasaranana teraka ny vahoaka malagasy tsy afaka mampianajanaka intsony ny ankamaroany. Maky eto amin'ity firenenty ihany koa izy niady amin'ny tsy fandriam-pahalemany. Voalohany amin'izany tokony atao ny fampanananasa ny vahoaka mba hahafahan'izy ireo misakafo sy hivoky. Antsika loza tena mitranga rehefa bady ireo zanatsika ireo. Ary zay nikendren'ny sasany hoe olona vitsikely. Rehefa na vahiny avy eny rehefa bady ireo alainy dolo an'izay ny fananatsika tambony eto. Tsisy efa bady ny olona dia izay teny. Ary rehefa tsy manam-bola ny olona faible. Ary rehefa faible ny olona subir manaiky. Ataondreo zay tsy maintsy itsangana rehefa tsy itsangana izy indray nitsangana eo ohatsay ka zay ny mahatonga hoe tsy maintsy isika reo anao rodobe zay ny mahatonga nreto mitsangana eto zay mahatonga hoe raha tsy mirahina tsara isika eto Madagasikara zao ne enonareo tsara ty nareo meno areo na meno amin'ny télévision dinambany karazana mampandra firenena zavatra telo ihany na izy ihany isy ady trano be ohatra nireny any Iraka sy any Syrie reny. Na izy ihany isy cataclysme sy reny tsunami reny ohatra ny tany Japon. Na izy ihany tsy mahay ninina koa le dondrona be mihitsy ny tatana ny firenena. Zany mahatonga izay mampantro. Koatra zay tsisy. Inona indray ara? Zao hatramin'ny taolapata ara reny any reny alainy. Tsy voafehy intsony zany le soatoavina mamalagasy. Tsy voafehy intsony zany ny fampianarana sy fiaraha-miasa amin'ny velany. Tsy voafehy intsony zany ny volantsika eo. Fa dia mimidina foana. Manazava an'izany aminareo eto androany mba tiako fantatra hoe ay veka izany ty mahazoantsika ty. Nareo menimeny losy ty, menimenina fotsiny nareo fa tsy afaka manao nininina. Fa raha ohatra sika manana solombavam-bahoaka tena ijoro fa tsy mijery ny intérêt fotsiny. Agny aravenina vao tsika mampirosy an'ity. Afaka miteny zao fa tapitra androany le zato andro. Androany le zato andro, androany 19. Afaka miteny am'izay lahy tsy mety. Nareo hoe mieritseritra. Fa mainka priorité ny manakana Jerova re Antananarivo ary tsy le tiany tena mainka. Mieritseritra zany nareo. Tsy anao mamonjy le olona tsy mihinan-kanina ty. Tsy anao mampianatra le zazareto. Zao atsika sy sanatry mivava manenjika na manaratsy ny fitondrana hoe zao zay mpitondranao fa rehefa mpitondra tsy mandeha ny amin'ny bonne direction afaka didy amin'ny fatana fa nandro sikitay tsy nirehitra. Teo ngentsika taloha malala tsara ny tokony atao ny faizana ohatra tena mahay reo raha tena mandeha ny amin'ny bonne direction mangala vola sambora vola am'ireo mpamatsy vola reo dia fahafao aloha ny trosa teo aloha satria zay zao ndrarina mitranga tamin'ny 2005 matratra 7 milliards de dollars ny trosa malagasy fa fanidada dola iny voafoka dia alaka vaovao dia zay ny tokony atao koa mitondreo anao dia andana makany a Washington resaka amin'ny zalahy fe misy banque mondiale marina fa samy vola taminareo re fitondrana teo aloha reo. Tsy kritika momba zany zay fa zao nangatanay mba afahafao reny trosinao fa betsaka lavitra noho ny zanany reniny. Betsaka lavitra ny zanany noho ny reniny. Dia manome vola kely tsy tokotoko oatra zao izy. Tarao zany. Zay ny ilaina fahaizana aloha. Aza miononona fotsiny eto dia manao cinéma kely à gauche à droite eto dia taingina ery anany ery izy tsy maintsy taingina andreny.
tena milaza aminareo ary voaka ny Mahajanga voaka malagasy tena milaza aminareo zavatra marina satria tena te hita firenena vanina na tsy zara tena te hita ary misy fotoana niza vonina iasa iaraka aminy vonina dia zao ndresako aminareo manazava anareo an'izany mbola sy nareo ty teny ty raha tsy eto aminareo eto Mahajanga satria raha tsy mitandrina tsika eto Mahajanga avy eto daholo ny tonga reo le olona terroriste reo dia mipetraka dia makany ambantso dia mialokaloko amin'ny faritra iny nizy hiteny zany hiteny misy za malala eto izy ny tonga aloha avaoko amoro manao transit eto tsy mipetraka ela be eto izy fa lasa izy mandehany tonga hatrany ambily be tsy mahita ingesa avy any Yemen tanao zany tsy hoe amenina avy any Yemen zareo dia manontany enareo dia hoana fandehany antany hoe misy namatsika Islamo ao misy namatsika izay tena milaza an'izany eo fa marina zany na izy ara matahotra satria tsy namandreo fa olona tafiditra ty aiza morotsirakatsika aiza mbo sambo anankiray hoe anenjika alainy sasany fotro ny trondro karapara vazara raha misy laha ny andro amin'ny madinga tsisy tikany tena tsisy fa ny tena maika voalohany indrindra aloha miady amin'ity tsy fandrimpahalemana ity na inona nataonareo ny fanjakana ka mbola tsy ampy ny sakafo hoaniny reto vahoaka reto tsy ahitam-bokatra fa ameo sakafo aloha reo tsy hoe zay varomorana any mamay azy ameo aso reo aniny zay meo aso atao ameo aso reo fa afaka miaso reo ary mba jereo zavatra tonga zay ihany atao tsy manina zay ataonareo any atao fa za laha ny andro manenjika dia managady tsy zany mihitsy akory ny siny hoe miady any corruption fa ny ao akaiky ireo jerevana fa iny tena corrompu tena teny ty laza tianambara voaka malagasy aho hoe tena marary ty firenentsika ty niona tamin'ny ambassadeur américaine aho niresaka tamin'ny lavabe dia anao ve izy dia mijery fotsiny ty fireneny ty ohatran'izao mbola tsy afaka miteny zao mbola miandriky ry andro vitsivitsy tonga ny andro anoana ka dia zay tiako resana anareo hoe tonga eto aminareo aho milaza an'izany zavatra zany ary tsy matahotra ny ilaza an'izany satria marina ny lazaiko tamin'ity feon'ny aty ihany koa no nampahafantarana ofisialy ny candidat député ny team maka 25 eto Mahajanga voalohany Jaja Michel sy Govary Edson eto amin'izay aro atsika dia resatsika amin'izay ahy jajany voalohalosaky jaja raha misy miteny any hoe natsodrano io natsodrano andreo rano dia miaraka amin'ny ao a deuxième liste satria eto anakiro anao podrotsika nakakiro divaly dia zao avato divaly ato amin'ny ato divaly ato misaotra betsaka ny filo Marc Ravalomanana nanome tsodrano ny tenanay amin'ny maha candidat tiako Madagasikara ka 25 eto Mahajanga voalohany toky nomeko anao Andriamatoa satria manaraka ny fitsipika sy ny etika zay apetraka ny antoko tiako Madagasikara ka 25 ny tenako ijery marina ny tombontsoa ny vahoaka amin'ny Mahajanga ary ihaino ny vahoaka hitondra ny teny vahoaka ary iaro ny tombontsoa ny vahoaka ary manaraka n'izany fitsipika ny antoko tiako Madagasikara zany toko meko anareo vahoaka osolombava-mbahoaka iaro ny tombontsoa anareo aho ary iady hatramin'ny farany amaly ny etaetanareo ary ampanarana ny fitsipika ny antoko tiako Madagasikara sore tompoko lamy sore tompoko vava nomeny formation ary nomeny fampianarana izay fampianarana nomeny anay izay no anomezako toky anareo mponiny Mahajanga ary anomezako toky ihany koa ho anao ray aman-dreny fa dia anaraka sihitsiny
ny fitsipika ny antoko sy anaraka sitsiny ihany koa zay tombotoany vahoaka amin'ity faritra ny boina ity indrindra fa isika namana mpanjono satria faly de faly itsika zao satria hiakatra andray anjara amin'ny kanina voalohany i Madagasikara de toy izay ihany koa tsika mpanjono faly koa isika satria vao sambany ihany koa vao tena misy zany hoe mpanjono hiakatra tsehatra hifaninana amin'izany fifaninanana masina zany ka de matoky anareo rehetra ny tenako misy ireo tompoko lahy misy ireo tompoko vavy Waverina vakina amintsika ny filazana izay voaray tamin'ity atoandro ity filazana sac vert ilazana isika izay mety nahita sac miloko marron izay very teo ny jardin kela ny maraina teo fa misy antota taratasy tao anatiny toy ny passeport miisa roa izay amin'ny anarany Patel Bharat Kumar Amrutbhai sy Patel Sumitra Ben Amurbhai ka iangaviana ianareo izay mety nahita azy mba iantso ny larana 032 03 602 40 na 034 73 886 62 na aterina mivantana aty amin'ny RTN fa omena valisoa 400 000 ariary tsy misy ny arakaraka filazana manjo izao no fananganana ny maty sy fiainana izay mino ay na dia maty azy dia ho velony indray Jonna toko faraka amin'ny folo andiny fa 5 ilazana isika havana sy namana fanodimandry tamin'ny alatsinainy fa 7 ny volana avrily teo tokony tamin'ny 3 ora hariva i Andriamatora Velomandroso Pascal na Rastap Vartrakoho na papany Pascalin ny razana dia retatory amin'ny trano zanany Pascaline ao Ambalamanga sy Tefitim secteur 4 ka alevina amin'ny croisement Bonamary rapitso voalohany volana Mai amin'ny 2 ora tolakandro ity nosolo ny fampandrenesana ho an'ireo rehetra tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra manao ny filazana ny fianakaviana sy ny zanany enina mianada Pascaline, Mamanedina, Pascalin, Patrick, Ravaka, Kati ary Fazila ho arantsika ihany koa ny filazana izay vonina ao amin'ny teknisiana efa navita ny azakazako teto tany aho ary matoky le valisoa tsara omendray ay any an-danitra amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay fianakaviana iray manontolo ny vady aman-jana ny zafikeliny ireo reta-po aminy sy ny fianakaviam-badiny ao amin'ny zazana vela tsara rano fanodimandry androany talato 17 ny volana aprily tokony tamin'iray ora sasany maraina teo itompoko lay rakotony rina Jean Christian na papany Bolola di dadakely Boucher na bolo mpanao iragasy tao amin'ny tarika zazana vely rehefa ny vahiny 17 taona teto tany ny razana dia iandrasana ao an-trano ny tsara rano ambany avaratry ny borofokotany tsara rano ambany misy ny fiaretatory androany talaty sy rampitso alarobia ary hoentina levina any Bonamaro ny alakamisy folakandro koa ity ny solony fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra hoy ny fianakaviana fa tonga eo amin'ny fotoana anomezana anao ny vaovao misongadina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tsika amin'izao fotoana izao toy ny fandalovan'ilay rivodoza Kenneth tany amin'ny tanàna ny Mozambika ny farany herinandro lasa teo amin'izao fotoana izao dia trabony ihany koa ny tanàna rehetra any avaratry Mozambika taoriany fandalovan'ny rivodoza Idai herinandro vitsivitsy lasa izay ho arantsika ireo fanadihadiana tafakatra hatrany amin'ny 3 mahery namoiny ainy ary olona hatrany amin'ny 9 sy rahetry no voakasika mivantana tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Kenneth tao Mozambika ankoatr'izay maro ny toeram-ponenana rava miakatra ny rano ary maro ihany koa ny volo simba ny alakamisy lasa teo tapaka tanteraka ny herinaratra sy ny fifandraisana rehetra tao amin'ny tanàna avaratry Mozambika olana lehibe iainan'ny mponina ankehitriny ny tsy fahazona rano fisotro madio
izay atahorana fa mety hitondra aretina ao amin'io tanàna izay voakasika io. Herinandro vitsivitsy izay no nandalovan'ny rivodoza Iday tany an-toerany ary efa niteraka olana lehibe ihany koa. Mbola mitohy ny fikaroana ireo olona tsy hita hatramin'izao taoreny fandalovan'ny ilay rivodoza Kenneth tany Mozambique. Mila fotoana, tsy tokony ho maika ary tsy tokony hiala amin'ny fepetra ho fiarovana ny vakoka amin'ny fananany raisam-pireneny ny cathédrale Notre-Dame de Paris. Io no antso nalefan'ireo manam-pahaizana manokana sy ny architecte any Frantsa ho an'ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron tamin'ny alalan'ny gazety frantsay Le Figaro. Nanambara mantsy ny filoha frantsay fa ho tanterana ato anatin'ny 5 taona ny asa fanarenana ny Notre-Dame de Paris ity taorian'ny famaizana izay nahazo azy. Tsy ho tontosa ary tsy mitombona ny vinavina ny filoham-pirenena frantsay io ho hiatrany ireo manam-pahaizana. Mbola maro ny asa tokony atao mialoha ny irosoana amin'ny asa fanarenana ary mpiasa amanjatony samy hafa ihany koa no andrasana ahafahana manomboka ny asa raha ny nambaran'ireo manam-pahaizana. Mialohan'ny amaranantsika ny fotoana dia indro atolotra ho antsika rehetra ireo sary mampitsikitsiky. Dia izay ihany koa no amaranantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio telenakay tamin'ity andro ny talata 30 volana avrily 2024. Gasitrana antsika rehetra izay nanaraka ny hatramin'ny farany. Gasitrana ihany koa ny namana rehetra niarany salata amin'ny fampitana sy fikarohana ireny vaovao rehetra ireny. Mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.